Salama antsika iaby. Tongava maromaro fa misy vaovao intéressant sady vaovao tsara. Black Nadia moa zany, araka ny teneniko, tsy manao direct raha tsy zavatra tsara no ifampizarana ato, ka malakilaky nareo, malakilaky tsika rehetrarehetra, malakilaky tsika iaby, malaky atsika jiaby. Zao Black Nadia atyty amin'ny toerana mahafinaritra, calme ty, fa miamby anareo maromaro aho zay vao arosoko ny resaka. Andratsika maromaro tompoko. Tsara rivotra be ny aty amin'ny toerana misy anah amin'izao fotoana izao. Miandry antsika maromaro aho, dia miandry antsika 500 aho zany, efa 300 tsika zao a. Miandry antsika 500 i Black Nadia. Black Nadia moa zany dia miezaka foana mizara izay mahasoa amin'ny mpiara-belona, satria ny fiainana tsy vitan'ny androany fa mijery ny ampitso. Zay foana ozy Black Nadia zay, ka midira maro antsika rehetrarehetra tompoko. Mety halinanao ity vaovao anankiray teneniko ity. Kely sisa, kely sisa, kely sisa dia 500 tsika. Manentana antsika rehetrarehetra ny tokantrano a, n'aiza n'aiza na toerana misy anao amin'izao, dia manarahana fa tsy apertanao ny hanaraka ny en direct ko zay zaraiko aminao amin'izao fotoana izao a. Somary tsy dia mihetsika firy aho, mangatsiaka, fa ohatr'izao ny toerana misy anahy ty, toerana mbola natiora, tsara rivotra, madio, malalaka, afaka ila rehefa hanao vakansy kely, makamaka saina, dia ohatr'izao. Kely sisa dia 500 tsika. Tsara lunette kely atsika dia 500, 500 tsika, dia ampidirin'ny Black Nadia ny votoatin-dresaka hoe ino raha mahasoa zarain'ny Black Nadia aty amin'izao fotoana izao. Oy, kely sisa, kely sisa dia iresakitsika. Ho anao zay tara dia faly miarahaba anao i Black Nadia. Kely sisa dia 500 tsika ao ary 500 tsika. Mamerina androa manana ny ampy a. Faly miarahaba antsika rehetrarehetra ny tokantrano sy amin'izay toerana misy anao i Black Nadia amin'izao fotoana izao. Tonga ety a, ety Imerintsiatosika, tsy miala lavitra amin'ny Imerintsiatosika ity toerana misy anahy ity. Raha toy ny mahazatra, efa fantatrareo moa zany, dia ambassadrice ny Altera i Black Nadia, ny société Altera. Ny atao hoe société Altera tompoko dia mpivarotra tany, le fataoko vidéo matetika eto foana isan'andro ireny. Ka ety indray zany tsika zao a, ety Imerintsiatosika indray Black Nadia zao a, misy an'ilay tany mora foana, mora hoa, tena hoe mora. Alohan'ny hanazavako aloha, dia tena hoe tsy hoe mandresy lahatra hoe mahay mivarotra akory, fa za tsy mba manoro voana anareo zany. Dia averin'ny Black foana hoe tsara re tompoko ny manana tany, fa lova tsara, anisan'ny lova tsara indrindra io. Efa ambaran'ny Black Nadia matetika izay zavatra zay. Aza mianahana sao dia tara ao. Hiditra amin'izay ary tsika mahakasika an'ity toerana anankiray ity. Izy ity a, tsy lavitra ny Imerintsiatosika, tsy lavitra ety a. Anino moa le tsofoantsika eteo iny? Aza miala, aza miala, fa ty tsy aloha. Miala kely any Imerintsiatosika tsika dia miroso kely fotsiny, minitra vitsy dia tonga aty. Dia eo amin'ny fonenana ianao a no mivily a à gauche a, maka aty amin'ity toerana ity, amin'ny route nationale, à droite azafady, mihinam-bary misy latsaka. Mivily à droite ianao a, rehefa miala manaraka an'iny route nationale iny ianao a, dia eo fonenana mivily à droite. Dia ty raha ty mila fidrasana ye, efa marobe atsika ato ie, ka tongava maro e, mahafinaritra rehefa marobe ie. Resaka hafa mihitsy aloha ny resany Black Nadia eto. Ety zany a, misy tany parcelle be da be tompoko, be da be, ary mbola manana anjara ianao a, mbola tsy tara ianao a raha manana an'ity safidy anankiray ity. Dia ozy Black Nadia zany hoe le total an'le parcelle ity zany zao, ny hoe le lazaiko hoe be da be, mbola misy amin'ny 114 parcelle, dikan'izay mbola misy anjarandriky ato, mbola misy anjarandry. ramose ato. De mora tompoko a, à partir ny 300 mètres carré a, dia 16 millions d'ariary fotsiny. Inona mahatonga Black miteny hoe fotsiny? Afaka manao facilité de paiement ianao ray zay. Manaraka an'izay a, tsisy hoe hiasa aloha ianao, andeha tribunal à gauche à droite a, tsy mazava ny taratasy ny taniko. Sanatria tsisy tsaratsara ny mividy tany a, tonga de mazava ny rehetrarehetra, matory fotsiny ndry. Za Black Nadia zao de efa avitratran'izay ka zay, ary zay ny anisany nandresy lahatra anahy niara-niasa tamin'ny Altera, satria ny antony tsisy zavatra mampiasa ny lohanao fa de mandray fotsiny ianao amin'ny taratasinao. Avy mividy tany a, teny amin'ny pariparity tany aminay any Itaosy any, efa 1 taona ny tribunal nio tany io. Toy zay amin'ny manaraka tena hoe mitandrina ka. Ny tiako amafisina zany, ny avantage ny toitony a, tsisy zavatra mampiasa loha anao. Averiny Black a, 16 millions d'ariary tompoko, de afaka manao facilité de paiement anatin'ny 17 mois. Aiza nareo ny ahitan'izany re olona? Boatin-drakitra ampiasaina fa vitatsika io. Vitan'ny olona ve de tsy mba ho vitatsika? Averin'ny Black foana hoe tsara manana tany. Apetrao ana ny fanontanianao a, fa vonona ny amaly anao i Black Nadia, afaka mamaly anao izahay a. De tsy haiko ina ny amafisako an'izay koa, ny mbola namafisako an'izay koa. Ianao zay mividy tany kosa aloha amin'ity le parcelle ty Imerintsiatosika ty a, de misy ny tolotra goavambe atolotra anay ho anao. Misy cadeau gratuit, kitny scolaire. Ina moa izy ty? Maninona? Apetrano fanontaniana. Kit scolaire zany ny cadeau ho anao a zay maka tany ety. Misy ihany koa, apetraky Black Nadia eto ny larana finday sy ny rehetrarehetra mombamomba ny Altera, de afaka manindry ihany koa tsika raha misy ny tsindrina, de afaka manontany ho anao zay te hanontany fa eto Black Nadia io a. Efa mba misy tanàna kosa manodidina e, sao de hitendry ah, mangina be ny zahay na mbola tsy amboatra trano ary, de tehirizo tony lova, tony lova tony reto a, tahirizo, satria ny avantage amin'ny manana tany a, de mitombo avoeny isan'andro ny prix-na tany. De imagine ndry zany, après firy taona ndry nivarotra an'io lovandry io a, io tanindry io a, efa volandry mipetrapetraka mipirina io. Na anana tany 100 ara ndry, fa tadidio fa tsy hijaly ny taranakao azonao zay. Apetrao ny fanontanianao ary a, fa vonona i Black Nadia. Averiko indray a, misy an'ilay cadeau ho anao zay mividy ny parcelle ny tany aty amin'ity toerana ity a, kit scolaire ho anao zay vonona ny vidy. Za zao mino fa efa misy tsy mahandry mihitsy any an-tokantrano hoe Black a, de matetiky nareo aty amiko eny e, indraindray nareo aty amiko manontany hoe zao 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 zao. Fa raha ohatra tendry sendra tafanontany aty amiko ianareo, de omeko anareo ny mombamomba ny Altera sy ny mahakasika azy. I Altera kosa tompoko a, mbola tsy nandiso fanantenana. Tsy haiko raha nahita an'le videoko nareo farany teo a, niara-nifety tamin'ireny olona zay nahazo tany reny zahay. Mbola ry zareo koa mampifety anao, mbola midépense ay aza lahy gâté. Mahafinaritra ny fiarahana fa isaorako foanafoana. Za Black Nadia moa zany de anisan'ny fidèle, anisan'ny tena hoe afapo tanteraka, de mizara foanafoana ho anareo. Ohatrina ny avance raha anao an'ilay facilité de paiement? Firy mètre le izy kay? À partir ny 300 mètres carré le izy a. De ny iny ngamba ny hovaliko ato ve momba an'iny avance iny, sa hoe mba miditra kosa ianao any amin'ny page ny Altera, na hoe ny contact azahoanandry zareo mivantana? Aleo angamba zay no mety a. Fa rehefa tapitry ty vidéo ty, de apetraka eo ambonin'ny vidéo ny mahakasika ny Altera sy ny mombamomba azy. Za kosa ki mba haka ty, ary mba misy rairay aminareo te ho voisinako indray andro any, mba mangala e. Za de manararaotra foana mihitsy kosa aloha e. Ny anahy zany, zavatra tiako tsapatsika malagasy de zao: masahi miinvestir amin'ny hoavin'ny zanakao. Ny anao efa vita ihany, fa ny hoavin'ny zanakao omany a, de nyzao. Nefa le avantage a, tsy voatery hoe tonga de vola be no arotsaka. Ohatran'ny boatin-drakitra ao ihany am'le zanakao ampriminao any amin'ny banky io, mitovy foana zany zavatra zany, nefa avantage be ny anao. Ny avantage ny tany, araka ny lazain'ny Black teo, mitombo foana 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 ny prix an'io azonao zay. Ilay 300 mètres carré ve no 16 millions d'ariary? Eny tompoko, io le 16 millions d'ariary, mora be kosa izany a, mbola hoe misy facilité de paiement a, ohatran'izany. Ohatrinona tsara hoe fa tsy henoko? 16 millions d'ariary a, le 300 mètres carré am'le parcelle a. De malaky fa za zao vao manao nyty pub ty tompoko. De eo ndry fa tsy ahazo indray satria de hiroborobo ny olona maka, fa araraoty, araraoty malaky, aza tara zany. Averiko foana hoe vitan'ny olona ve de tsy ho vitanao e? Zay foana. Aiza ma tany io? Ity tany ity zany a, Imerintsiatosika, miala kely minitra kely fotsiny Imerintsiatosika, de mitsofoka kely eo amin'ny fonenana ianao, mitsofoka kely, même pas 10 minutes, même pas 10 minutes ny goudron azonao zay, même pas 10 minutes ny goudron. Dikan'izay tsy lavitra ny route nationale iny zany ianao. Ie, tsy même pas 10 minutes ty, mivily à droite ianao rehefa eo amin'ny fonenana eo. Ie, zay zany tany misy anazy ty, place misy anazy ty io e. Tsara be, za zao faly be nahita. Ambohitombona ah, io ny rovany atongona hono ry mitombotongona ambonimbony ery. Faly be nahita an'io fa toera manan-tantara le izy a. Manodidina moa efa mba misy an'ireo tanàna reo a. Dikan'izay zany afaka 3 taona ty efa tanàna lehibe raha ny fijeriko anazy, fa de efa homanimany aloha ny inona moa zany ny rehetrarehetra. Mahafinaritra be kosa e, tena mahafinaritra. Ndao tsika mba hanao voisine ki, araka efa miteny andria hoe andao hanao voisine anay. Apetrao ny fanontaniana, apetrao ny fanontaniana fa vonona i Black Nadia. Amafisiko indray ho anao izay mandray anjara, mahazo cadeau kit scolaire ianao, sady ny ankoatr'izay fa tsy teneniko intsony, izay angamba no teneniko eto. Azo antoka tsara ve? Sinon ponctueuse ianao, manja be anao teto ia. Azo antoka tsara, tena azo antoka tsara. Matoa Black Nadia hitanareo eto foana manao vidéo ny Altera, dia azo antoka tsara. Efa mba maromaro ny tany azonay fa azo antoka tsara. Miala kely ny tsenan'omby taloha ve? Aloha mbola lolo kely ny tsenan'omby ka, lolo kely ny tsenan'omby ia. Ety tsaratsara rivotra kely zao ny lalana efa vita makaty a. Matetika manko ny olona hoe aa mbola ratsy be, efa io tsara be io ny lalana makaty, efa vita terrassement, tsy ho ela de ataontsika goudron kia. Misy manko nareo kivikivy ah, lalana makany ary ratsy, tsy misy dodanina mihitsy kosa aloha aty e, tsisy ninina fa de izao hitanao amin'ny sary zao a, efa ohatr'izao ny lalana makaty ka araraoty. Aiza le toerana fa tsy naharaka, s'il vous plaît? Ety Imerintsiatosika kia, miroso kely any Imerintsiatosika fotsiny de eto ifonenana, mivily droite a, 10 minutes any goudron ianao de efa tonga amin'ity toerana ity. Iny mantsy anisan'ny avantage anankiray le akaikina arabe, 10 minutes any goudron de efa tonga eto ianao. De misy tany zany eto amidy a, parcelle mbola be dia be, fa araraoty ho fa voavotapitra eo ny en direct amin'ny Black ty a. Roborobo ny olona satria na ny antony mora ny tany a, sady mbola manao facilité de paiement zareo, afaka aloha tsikelikely moa ny atao hoe facilité de paiement. Mety be amiko aa, tsara zany. Aza tara ary ianao e, aza tara ianao. Manao facilité de paiement ny aty, aloha tsikelikely akia, mbola afaka miantahanta koa ndry, mba zao e, mba zao afaka miantahanta ianao, za kosa migarantie an'izay ao, fa aza tara fotsiny, zay no tiako tenenina. Za zao mino fa mety misy nareo zay mijery anahy mety hoe tanindrazanareo aty, araraoty aky ty tanindrazanareo aty, sady mahafinaritra ery. Bon, miandry anareo amin'ny fanontaniana sady mampiseho anareo an'ilay toerana ihany koa. Za aloha de tiako ny toerana ohatr'izao. Hatreto aloha izy any mangingina, fa tsy ho ela ty de ho tanàna lehibe raha ny fahitako anazy zao. Ny rivotra madio ilaina ihany koa le mba miala kely amin'ny tanà, de andehanao weekend kely ery e. Salama. 16 millions d'ariary, 300 mètres carrés parcelle, afaka atao facilité de paiement, taratasy mazava tsara, tsisy zavatra mampiasa lohanao fa ny taratasy tompoko dia mazava tsara. Io manko matetika mividy tany ianao de miasa loha amin'ny taratasy, fanenjika gauche à droite amin'ny mpanera, tsisy mpanera tsony ty, tonga de ny vatatenanao de ny sonianao de azonao ny taninao. Tara kely ianao eny e, tsy kivy aho miteny foana satria mizara zavatra mahasoa anareo a. Ho anao izay tara kely de ety Imerintsiatosika ety Black Nadia, quelques minutes ny Imerintsiatosika de eto fonenana ianao, mivily droite a, 10 minutes ny fonenana ianao de mahita an'ity tany ngeda be ty. Mbola maromaro ny parcelle ety a. 16 millions d'ariary a, 300 mètres carré a, de afaka manao facilité de paiement ianao. Zay tokony fahafahanao, afaka miantanta amin-dry zareo ianao hoe mba zao reny fahafahako a. Ohatrany za Black Nadia zao, tsy mirehareha akory a, fa tena fa maro ny tany azoko, satria izay anisan'ny anatra nananarany ray aman-dreniko anao hoe mividiana tany, fa ny tany, tompoko, de miakatra foana isan'andro ny vidina tany. Na matory eo ambony fandrina ianao, de miakatra foana io, de ianao zany eo ambony fandrina de misy bénéfice foana isan'andro, miainga isan'andro azonareo. Ka ozy Black Nadia hoe araraoty, efa alotsy kelikely le izy amin'izay fahafahanao ianao, efa tsy miasa aloha amin'ny resaka hoe taratasy eto, mandray vonona soni vita, ohatrohatran'izay zany le izy. De afaka mametraka question ianareo a, anareo zay mbola tsy nahazo tsara ny zavatra zay ambaran'ny Black Nadia eto. Raha latsaky ny 300 ve ki de mety? Ka atreto aloha 300, fa raha latsaky ny 300 ve hony mety ny parcelle? À partir ny 300 ihany miakatra e, zay angambany ie, tena zay ihany akia fa ah, say e, tiako ne eny ambanivohitra anay, mba liana be ahako eny akia, tiako ie. De toute façon apetraka eto mombamomba andry zareo, de aza tara raha toa ka ambanivohitrareo marina akia ty a, profite neny a, profiteo ty tanindraza kely ndry mahafatifaty ty, fa apetraka eto ny contact rehefa avy eo anao lay liana a. Ah oui, tanindrazana ony aty, de hividy izy fa mahafinaritra zany. Hainareo avy aty eny ake, marina aky zany, tena marina ane zalahy zany. Amy conseil foana atsika vehivavy, tsy hoe tsy miconseil lehilahy za fa ho atsika vehivavy hoa itsika ane a, manana tombony be foana, fa misy ny sasany tsy mataka-davitra. Na io mitady vola io, mora ny mitady vola raha miasa kely fotsiny ty sainy ty, satria ny anahy zany, fomba fijeriko zao Black Nadia, de tsotra hoe vita ny hafa ve de tsy ho vitako? Ny ananany hafa ve de mba tsy ho ananako? A ianao zao mety tsy mino mihitsy hoe za Black Nadia ane ka mihinana anana, manao investissement grave rehefa te hanana zavatra anankiray, satria inona ny antony? Ny zanako maro, azonareo, ny zanako maro, de homaniko no avin'ireo zaza reo, satria ho tapitra mozika, mety ho tapitra ny fofonaiko rapitso. Ny atsika efa vita ny fiainana, fa homano ny ho an'ny zanatsika. Anatin'ny 17 volana akia za zany ny conseil anareo a, tonga de miatsoa fotsiny a, de resafo ny hetahetanao hoe zao, tompoko, ny fahafahako, satria ireo de tena olo afaky ifampiresahana. Zao ny fahafahako hoe ohatr'izao hoe, de manaiky ireo. Ohatr'izany nazahoako tany amin-dry zareo za zao, fa za tsy manaiky tsy maintsy mahazo ety indray a, efa na maro ny tany azoko amin'ny Altera any Ivato sy ohatr'izany. Miresa, miresa, de zao ny fahafahako hoe, de mifandamina amin-dry zareo zay zany le izy. Asiako anatra kely fotsiny hoe za mety hoe tsy tonga lafatra, satria za artiste, matetika mantsy zay artiste raisin'ny olona côté négatif foana, fa raha ny fomba fisainako sy ny fitondran-tenako andavanandro, tompoko, mety ho gaga nareo renim-pianakaviana hoe tena renim-pianakaviana i Black Nadia. Homaniko ho avy ny zanako, de te conseil a, taloha za reto a, ze mangataka de omeko, ze mangataka de omeko, mialatsiny kely, na ny fianakaviana sasany nomena daholo. Tonga ny problème, tsisy manome hein, mety tsy miretraretra zay a, fa zavatra hita amin'ny fiainana andavanandro. Na ny zanako marary, tsisy manontany ahoana ny zanakao ao, ahoana nareo ao, tsisy. Dikan'izay zany a, fatoro kely ny tanana, de homany ny hoavinao, homany ny fiainanareo, fa tsisy olona hijery ny fiainanareo zany, tsisy. Ny anahy de tena raisiko anatra zay. Mety hoe tsisy idiran'ity resaka hoe pub-na tany ity, fa mizatra tiako hamafisina be hoe profite de ny mbola matanjaka, profiteo de ny mbola matanjaka. Tara fa vereny kely ia ny resaka eto anareo zay tara moa zany a, dia resaka varotra tany, varotra tany mora sady afaka aloha tsikelikely. Aleo tsikelikely. Matetika moa zany zay miovaova toerana, fa ho any an'io zany ety Amertsiatosika Black Nadia, miala eo amin'ny quelques minutes na 15 minutes na eny 15 minutes Mertsiatosika, de eo afonenana amizay mivily droite, mivily droite ianao afonenana, de à 10 minutes ny goudron miala eo fonenana ity toerana ity. 300 mètres carrés zany ny parcelle, 16 millions d'ariary, 16 millions d'ariary, de afaka payenao tsikelikely. Misy tanàna manodidina ka any ambadimbadika any zao, misy famadiana eniko mahafinaritra ery ny Bapampa reny ny tanàna reny ry misy rova, misy toerana manan-tantara anankiray ry io e. Ny tiako tenena zany hoe afaka 3 taona zany ty toerana ity mety efa feno tanàna zao. De ny lalana efa vita io, ny lalana efa io ohatr'izao, tsisy atahorana fa ny lalana de efa vita soma tsara ny lalana maka mandeha ety. MP prix koa mama eny. Bon, za moa zany tsy za no mivarotry fa manentana antsika avao zaho eto, fa hapetrako eto ny mombamomba ny Altera rehefa avy eo. Zay zany ny amin'iny ka ia fampizara masoa hatrany. Araroty, araroty ho anahy kosa aloha atreto resy lahatra tanteraka ho ahy, satria nanandrana de nahita tsy ampy firy andro kory ny taratasy taninao de efa vonona eny am-pelatananao. Tsisy risque hoe andeha hiady amin'ny Rakoto na hiady amin'ny Rasoa. Non, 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 non. Apetrao ny fanontaniana, apetrao ny fanontaniana ho anao zay mbola metraka fanontaniana, de volana avao rozy la ohatsy fa raha fa feno le fanazavana. Efa maro ny liana ato amin'ity en direct anay ity. Ho atsika any an-tokantrano nareo any andafy, manentana anareo any andafy efa misy ny tena hoe manentana atsika any ivelany. Tsara ihany tsika mba manana tany maromaro aty Madagasikara. Non, tsy mandefa MP aminahy fa apetrako eto rehefa avy eo ny mombamomba ny Altera, contact sy ny WhatsApp eto apetrako eto rehefa avy eo ho anareo rehetrarehetra zay intéressé. Tsy lavitra rano io, tsy lavitra Jirama, 10 kilomètres ny anina nge oa, dia ina moa, 10 minutes en goudron nge oa io e. De tanàna lehibe tsy akaiky itsy le atao hoe fonenana, tanàna lehibe efa misy jiro sy rano. Zay le avantage zany e, zay le avantage, tsy lavitra le izy. Eka, apetako eo ny contact ka, apetako eo ny contact. Profiteo fa facilité de paiement ambarao andry zareo fotsiny ny etaetanao mba zao ny fahafahako hoe tsisy zavatra tsy vita amin'ny fampiresana, fa rehefa mazava fotsiny dossier momba anao de zay fotsiny. Merci Kaisan. Ie, mbola eto foana ako hatreto, mbola tsy kivy ary mbola tsy hiala, satria hitako be dia be nareo no intéressé. Aiza le toerana? Veriny Black foana. Tsy miala lavitra Mertsietosika, quelques minutes ny Mertsietosika, de amin'iny route nationale iny. Voalohany indrindra zay aloha de efa avantage. Mandalo ny route nationale de eo fonenana ianao mitsofoka kely à droite, 10 minutes ny eo fonenana ty toerana ity. Dikan'izay zany 10 minutes ny route nationale ty. Tsy manary sarotra na hietseny ndry na hanao ino ndry. Prix mètre carré, 300 mètres carré ki ny parcelle, 16 millions d'ariary de afaka aloanao tsikelikely. Ao. Ohatrina hono raha FMG, ohatrina re efa nisako an'izay re tompoko, 40 tapitrisa, 16 tapitrisa. 16 tapitrisa ariary zany. Aiza kiny ahitan'izany? Hein? Any amin'ny hafa ndry mividy an'izany mbola mandeha 200 millions zany prix ana parcelle 200 mètres carrés zany. Fa araraoty, araraoty. Ao. Coucou daholo ianareo zay ato. Mandeha. Ia. Apetrao foana ny fanontaniana, apetrao. Ary ty vidéo ty nge tsy ho fafako e. 80 millions de francs. Ay moa franc le fa tsy ariary. 80 millions de francs, 16 tapitrisa, 16 millions d'ariary. Ao, de afaka aloa tsikelikely. Zany raha zany prix zany. Tokony hoe prix tany 250 millions any zany, fa tena hoe mora, araraoty tsara. Tanin'iza nga izy io? Fanjakana malagasy sa olombe privé? Privé tony neny a. Ie, aiza ilay toerana? Faliana ety Emertsetosika, tsy lavitra Emertsetosika, de eo amin'ny fonenana ianao, mitsofoka kely 10 minutes fotsiny amin'ny route nationale goudronné iny a, de ato ilay izy a. Efa vita ny lalana, fa tsara ny lalana, tsisy atahorana fa tonga de manangana andry trano e. Ohatrohatr'izay zany, 300 mètres carrés. Eny tompoko, 300 mètres carrés. Aiza ke ny ahita an'izany? Tanana be nge zany ary lehibe nge zany 300 mètres carrés zany ie, 300 mètres carrés. Apetrao ihany ny fanontaniana. De 300 mètres carrés le 80 millions, Lili. Ie, de mbola londry tsikelikely ihany koa zay. Ie, any amin'ny hafa sady misy mpanerana, mbola grave koa ny taratasy. Zay nge le avantage e, zay ny avantage ny tony zavatra tony. Tsy mifampiraharaha ntsony amin'ny mpanera ndry, tsy maninona, tonga de taratasy soni vita io, tsisy atahorana hoe ah, ndray andro any hisy olana sanatry ny vava, tsisy an'izay. Zay le avantage. Tsy vitany tsisy an'izay koa ndry, fa mbola mandotsy kelikely koa ndry anatin'ny 17 volana, 17 volana be zao. Mety mbola afaka inégocie ary nge ndry e. Ohatra afaka amin'ny négoce ndry, afaka amin'ny négoce ndry hoe mba zao re efa bon. Iny moa tsy dirako loatra, fa hitako loatra ny fandraisan-dry zareo client a, zay no nanomezako toky kely hoe olona afaka négociena ihany koa ny ao amin'ny société Altera. Aiza lay toerana? Eny e, Ayona Edge, bonjour. Lay toerana ety Emertsetosika, be de be nge le izy e, de misy fotoana mifindrafindra. De ho any an'io zany za zao a, ety any Emertsetosika ety zay, quelques minutes, minitra vitsy miala Emertsetosika, manaraka an'iny route nationale goudronné iny a, de eo fonenana ianao a, mivily kely fotsiny 10 minitra de tonga ety am'ilay. Alavitra be ny ville kia? Non kia, eno indry tsara. Zay zao niala teo Emertsetosika 15 minutes eo, de nitsofoka teto zay 10 minitra, dikan'izay 15 zay fotsiny. Etsena etsy Emertsetosika ary ndry vetivety, etsena eo Emertsetosika ndry vetivety. Ohatrohatran'izay zany le izy re olona, ka ianao ny sisy andrasany mba atsoiky Black Nadia rehefa mahazo, de mba asiana fandombera kely a, sa ahoana ki? De mirary soa atsika vehivavy rehetrarehetra sy ny fiaina ny renim-pianakaviana, ray-pianakaviana zay manam-paniriana. Aza miandry ela ianao, fa matetika zany rehefa zavatra toy itony a, mandeha ny pub de efa 1 minitra lany, tsy tratra ntsony ny tany. Ka manasa anao a, malaky ianao a, tena malaky ho fa tombony be ho anao ty zavatra zarain'ny Black Nadia ho anao ty, tena hoe tombony be ho anao re tompoko, araraoty dieny zao. Zay zany no any an'io, fa makasitraka anao zay nanaraka ny videoko a. Tsy fafako ity video ty, fa apetrako atao amin'ny pejy a, de apetraka eto ny mombamomba ny Altera sy ny makasika azy. Rehefa sendra mba mahazo tany ho a, de mba tsovy a, de hoe Black io nahazo an'ilay tany a, fa mba mahafinaritra, de misaotra zay ara. De tahin'Andriamanitra daholo tsika, de amin'ny manaraka indray e. Aza miala amin'ny Altera a, omany no hoavinao, tsy mamitaka anao izahay.